Ny mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Fanarabantsika rehefa ko tratra ity zoma fahasivy ny volana janoary ity ny mofinaina izay voalahatra ho antsika dia ny taratasy sy ny soatan'i Paoly ho an'ny Korintianina. Korintianina voalohany toko fahavalo, Korintianina voalohany toko fahavalo andiny voalohany ka hatramin'ny andiny fahafito. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ny amin'ny hena terina amin'ny sampy dia fantatsika fa manana fahalalana isika rehetra, ny fahalalana mampihibohibo, fa ny fitiavana no mampandroso. Fa raha misy manao azy ahalala dia tsy mbola mahalala azy tokony ho fantany akory izy. Fa raha misy tia an'Andriamanitra dia izy no fantany. Ary ny amin'ny mihinana ny hena aterina amin'ny sampy dia fantatsika fa tsy nitsinona akory ny sampy amin'izao tontolo izao, ary tsy misy Andriamanitra fa tsy iray ihany. Fa na dia misy aza atao hoe Andriamanitra na any an-danitra na ety an-tany toy ny misy Andriamanitra maro sy tompo maro, nefa amintsika kosa dia Andriamanitra iray ihany, dia ny iray izay niavian'ny zavatra rehetra ary ho azy isika. Ary iray ihany ny tompo dia Jesosy Kristy izay nahariana ny zavatra rehetra sady nahariana antsika koa. Kanefa tsy ary manana izany fahalalana izany avokoa ny olona rehetra, fa ny sasany satria zatra amin'ny sampy mandraka ankehitriny izao dia homana ny hena ka mahatsiaro azy ho zavatra naterina tamin'ny sampy, ka dia voaloto ny fieritreretany satria malemy. Ray masonao, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Rehafako ity andin-tsotra masina eto am-pilatanantsika ety dia miresaka manokana momba ny hena naterina teny amin'ny sampy. Fa tsy dia tena ilay hena naterina amin'ny sampy loatra no nahatonga an'i Paoly ny resaka ity hena naterina teny amin'ny sampy ity. Tsy dia tena ilay hoe ny hena loatra, fa miresaka manokana momba ny antsointsika hoe fahafahan'ny tsirairay izy. Ny fahafahan'ny tsirairay no anankiray izay vavahan'i Paoly amin'ity Korintianina voalohany toko fahavalo ity, na ny ataonareo amin'ny teny frantsay hoe liberté individuelle. Raha ohatra ka miresaka ny hoe liberté individuelle tsika na ny fahafahan'ny tsirairay dia zavatra manatoerana lehibe zany eo anivon'ny fiainana andavanandro tsika. Miresaka ny demokrasia tsika dia ao anatin'izany ny fahafahan'ny tsirairay na ny fahafahan'ny tsirairay milaza izay tiany lazaina, manao izay tiany atao. Rehefa miresaka hoe fahafahan'ny tsirairay dia miseho amin'ny endrika maro samihafa izany. Misy ihany fahafahan'ny tsirairay amin'ny maha olombelona azy izay editsika mafy mihitsy. Fahafahan'ny tsirairay amin'ny maha olombelona azy, fahafahany mifidy izay tiany atao, fahafahany mivezivezy, fahafahany mianatra, fahafahany mamaky boky, fahafahany manana ny firaikevitrany, fahafahany miakanjo izay tiany akanjona, fahafahany mivavaka, fahafahany misafidy ny fivavahany, fahafahany miova fivavahana koa aza, fahafahana misakafo izay tiana hohanina, mandeha amin'izay tiana atao, mitafy izay tiana hotafiana. Zany dia fahafahany tsirairay, fahafahana maha olombelona tsotra fotsiny izao, izany karazam-pahafahana, izany misy koa ny fahafahana izay ataontsika koa hoe fahafahana amin'ny tsirairay manoloana ny lafiny ara-pôlitika, ny fahafahany misafidy izay olona hitondra azy, fahafahany milaza ny heviny, fahafahany miresaka maneho ny heviny, fahafahany miditra fikambanana, fahafahany manangana fikambanana, fahafahany miditra ao anatina toko politika, fahafahany manangana ataontsika hoe association na fikambanana isan-karazany. Fahafahany tsirairay zany, fahafahany miditra ao anatin'ny fikambanana anankiray izay mety misy azy, mety fikambanan'ny tantsaha io, fikambanan'ny tambanivohitra, karazam-pahafahana be dia be izay boizina eto ambany masoandro.
ny fafahany tsirairay koa manoloana ny asany, fafahan'ny olona mifidy ny asany, fafahan'ny olona mitaky ny karamany satria ny asa izy, fafahan'ny olona mitondra ny alahelony am'izay mety ho rafitra ao anatin'ny fiarahamonina, fafahan'ny olona koa mitory am'izay ohatry mety ho manao eritreritra azy, fafahan'ny olona manana fananana zay vokatry ny fiarina isan-karazany atao hoe fahafahana tsirairay na liberté individuelle. Ary voizina mihitsy moa zany ankehitriny manoloana ny hoe fahafahantsika mianakavy miaraka. Dia eto ary dia manoloana an'izany no resaky baoly, enina terina misampy. Ny enina terina misampy de zao tamin'ny fotoan'andro zay tamin'ny andron'ny Paoly zany dia ny olona moa tamin'izany fotoana zany de mivavaka tamin'Andriamanitra maro, ny Grika, ny mpiarahamonina nisy andry Paoly de mivavaka tamin'Andriamanitra maro, polythéiste, mivavaka tamin'Andriamanitra be dia be isan-karazany. Ary dia misy andriamanitry ny lanitra, andriamanitry ny tany, andriamanitry ny fambolena, andriamanitry ny fahavokarana, andriamanitry be dia be. Ary dia rehefa mamony hena mamony biby ny olona atao sakafo dia manao sorona ireny biby ireny misaotra lay andriamanitry ny fahavokarana de misaotra izy dia dradray nitovany ihany moa amin'ny fotoana sasany no aterina eny, dradray any dia lay biby mihitsy no atoerina anaovana fomba ohatrany hoe sanatria aty amintsika eto Madagasikara misy manao hoe alalina ohatra, de misy ny biby atao hoe alalina dia misy fomba fa tsy hoe ny vonoina tahaka ny fomba tsotra fotsiny fa nisy fomba narahana atao zay alalina azy. De tahak'izany koa sanatria tamin'izany fotoana zany dia nisy fomba rehefa naterina tamin'ny sampy reny eny reny. De reny eny reny nefa ny eny an-tsena satria hena amidy eny an-tsena de misy fomba naterina tamin'ny sampy aloha izy zay vao namidy, narahana ny fomba bavahana vao namidy izy. De misy olona zay rehefa niova kristianina dia tsy satsony nihinana an'reny hena reny satria izy manao hoe ity hena ity ange hena efa nanaovana fomba tamin'ny sampy, efa nanaovana fomba mpivavahana tamin'ny sampy, zay vao tonga ety an-tsena moa zany dia natolotra ho an'ny sampy fotsiny zao io ka dia maloto io, tsy mety fa maloto. Dia be dia be zany no olana naterak'izany teo amin'ny fifandraisana satria nanjary nifampitsara ny kristianina. Ny fampitsara ny kristianina nanao hoe ianao ve de mihinana io fa maninona no haninao io, manoto ianao, tsy mety ny ataonao hena naterina amin'ny sampy, de lasa nisy fifampitsarana tao amin'izany kristianina. Ohatratsika amin'izao andro ankehitriny zao mety misy mifampitsara amin'ny fitafy, misy mifampitsara mametraka fanontaniana hoe azo atao ve ny mandihy sa tsy azo atao ve manao tatouage sa tsy azo atao ve ny asa koa ny misotro zava-pisotro misy alikaola sa tsy azo atao ve ny mitafy akanjo tahaka zao sa tsy azo atao. Be dia be reo fanontaniana zay mety apetraka tsika ihany koa am'izay mifanandrify azavaina itony taratasy ho an'ny koritianina itony. Misy kristianina sasany na de azo atao ve na dia asa manao vakansary, azo atao ve ny ohatra misy manao hoe azo atao koa ve ny mitsidika ohatra hoe toeram-pivavahana makany Inde ianao de misy toeram-pivavahana hindoany, azo atao ve makeny am'ireny toeram-pivavahana reny sa tsy azo atao. Be dia be lay ataontsika hoe fanontaniana azo atao sa tsy azo atao. Dia Paoly de manazava tsara mihitsy ny tokony ho fihetsiky ny kristianina manoloana an'ireny. Dia hoy Paoly aloha manazava tsara manao hoe zao aloha no tokony ho marina amin'ny olona rehetra de izao tokana ihany Andriamanitra. Namboarin'ny Paoly aloha ny mari-drefy ifampijerena satria ny tsy jiosy de polythéiste ary rehefa polythéiste de be dia be ny vérité, be dia be ny zavatra marina amina fivavahana zay maro Andriamanitra de maro koa ny vérité, maro ny zay heverina ho marina, tsy tokana ny marina fa au pluriel be dia be ny marina satria firenena mpanompo Andriamanitra maro. No zany dia rehefa mpanompo Andriamanitra maro dia manjary lasa malalaka na zay heverina ho marina azy. De rahaverin'ny Paoly araka ny tokony ho izy arany hoe tokana Andriamanitra, ary satria tokana Andriamanitra de izao tokony ho tokana koa ny marina eo amin'ny lafin-javatra izay resahana ara-panahy io na ara-pifandraisana.
De Paoly manao hoe misy nge fantatra fa misy sampy be lehibe nge fantatra any fiarahamonina resahan'ny olona any fiarahamonina fa tsika rehetra de miara-miaiky fa irayan'Andriamanitra ary tsy misy heviny, tsisy dikany, tsy misy andriamanitra maro samihafa fa na de am'dininy fahadimy fa na any an-danitra na etỳ an-tany dia toy ny tsy misy andriamanitra maro sy tompo maro. Zany hoe amin'ny Paoly zao reny andriamanitra reny de tsy misy fa zavatra mety ho foron'ny sain'olombelona na koa zavatra tsisy heviny satria toy ny hazo toy ny vato izay tsy atao Andriamanitra. Ary dia mazava ho azy rehefa ny zavatra zany atolotra amina nentina tamin'ireny zavatra tsy misy heviny reny de tsisy heviny zany le izy. Ohatra hoe ataovy hoe mivavaka amin'ny tendrombohitra le olona ohatra dia lay tendrombohitra nefa tsy Andriamanitra noho zany lay henana terina teo amin'io Andriamanitra io de tsisy dika tsisy heviny akory. Zany hoe amin'ny Paoly de zao tsy olana mihitsy akory ny hoe henana terina de ny misampy. Zay ny valiny. Azo hoanina ve? Azo hoanina. Fahotana ve? Tsy fahotana. Ary asehon'ny Paoly fa ny zavatra rehetra dia azo atao. Mazava be ny tenin'ny Paoly tsy eo amin'io andininy io ihany fa amin'ny andininy maro de tenenin'ny Paoly mihitsy manao hoe ny zavatra rehetra nge azo atao e. Teneniny hoe fa tsy ny zavatra rehetra mampandroso. Ny zavatra rehetra zany dia asehon'ny Paoly tokan'Andriamanitra. Andriamanitra mana fahefana feno ary Paoly de manazava tsara fa ho an'ny olona madio saina de madio ny zavatra rehetra. Noho zany ny zavatra rehetra dia azo atao. Zay dia marina ary iaina ny kristianina rehetra hoe ny zavatra rehetra nge azonao atao e. Fa ary eo le misy nefa hitantsika amin'io andininy fahafito. Kanefa andininy fahafito io le kanefa amin'ny Paoly le hoe ny zavatra rehetra azo atao nefa tsy ny zavatra rehetra ny mahasoa, ny zavatra rehetra azo atao nefa tsy ny zavatra rehetra no mampandroso. Roviana ny zavatra ary no azo atao kanefa tsy mampandroso. Roviana ny zavatra hoe azo atao kanefa tsy mahasoa de tahaky ty henana terina misampy ity. Ary dia asehon'ny Paoly fa misy olona zay ao anatin'ny fiarahamonina misy namanao zay malemy. Ireo namanao malemy reo de zao ireo dia olona zay malemy satria malemy finoana ka dia mety mienjera indray mandeha ao anatin'ny sampy. Ohatra hoe mahita an'ilay olona matanjam-pinoana izy izay mieritreritra manao hoe ka ty nge henana terina temy sampy nge tsinitsininy io nge tsy Andriamanitra akory ka inona moa ny olana. Zahatra mpisandoka fotsiny tsisy inona raha hoe mivavaka amin'ny Andriamanitra hoe Artemis na Zeus na asa Dionysos izy inona moa ny olana. Zany nge tsy misy tsisy akory zany Andriamanitra zany no zany de hoanina ihany le hena tsy olana mihitsy zany any Jehova ny tany zay rehetra eo aminy madio ny saina maneritreritra dia tsy manoto izy io Paoly mazava ho azy tsy manoto eo anatrehan'Andriamanitra izy satria madio ny eritreriny, madio ny finoany, madio ny fisainany. Izy resy lahatra fa tokana ihany Andriamanitra no zany de tsy manota mihitsy izy eo anatrehan'Andriamanitra. Kanefa ho Paoly mety misy olona mijery azy, reo olona mijery azy indreo indray malemy avy amin'ny jentilisa, avy amin'ny firenena jentilisa ary izy ireo rehefa mahita an'lay matanjam-pinoana na lay mihinana hena zay naterina misampy de mety ho latsaka ao anatin'ny fanompontsampondray izy. Am'izay fotoan'izay lay olona zay nalalaka ny fieritreretany tsy nanota teo anatrehan'Andriamanitra izy de manjary lasa fahatafitoinana, manjary mampenjera iretsy malemy indray izy ka mahatonga iretsy malemy retsy hiverina indray ao amin'ny sampy. Dia zay mahatonga azy indray ho Paoly ho tsy akasitrahan'Andriamanitra. Zany hoe hoy Paoly lay kanefa amin'ny Paoly eto de zao kanefa misoroka atsika tsy ahatafitoina ny hafa. Ny tiany Paoly tenena zany de zao amin'ny Korintana manontolo ty toko fahavalo ty mihitsy de manao hoe ny zavatra rehetra azonao atao manoloana ny enaterina misampy de zao azonao atao tsy ny fihinananao na tsy fihinananao azy ny zava-dehibe fa raha mihinana an'io ianao mihinana amin'ny finoana tsy olana mihitsy tsy misalasala an'Andriamanitra ny tany zay rehetra eo aminy nomen'Andriamanitra anao ny zavatra rehetra de zao azonao hoanina izy. Efa any amin'ny asan'ny apôstôly moa de efa tenenin'ny Paoly hoe efa nidioviny rano Kristy tsy ny devoly akory ny nahary ny akoho amam-borona fa Andriamanitra ny nahary ny akoho amam-borona.
tsy ny sampy nahary ny akoho amam-borona fa n'Andriamanitra nahary ny akoho amam-borona zany dia faly anao mino anao zany dia tsy misy ahiah mihitsy. Fa nefa zao kosa ho Paoly, misy olona malemy izay mahita anao mihinana an'iny de manjary tafitohana iny. De hoy Paoly manao hoe andiny 21 manomboka ao 21 fa raha manota toy izany amin'ny rahalahy ianareo ka manimba ny fieritreretany malemy de manota amin'ny Kristy ianareo. Zany hoe mahatonga tsika tsy mihinana la hinana terina misampy zany, na mahatonga amin'ny Paoly mandrara ny Koritianina tsy hinana ny hinana terina misampy, tsy hoe fandrarana moa fa ny olay malemy. Zany hoe jereo tsara ny contexte misy anao, jereo ny olona manodidina misy anao, ka rehefa mahatafitohina ny olona manodidina anao la izy de izao tsy ny liberté individuelle anao intsony no zava-dehibe, tsy ny fahafahanao intsony no zava-dehibe fa ny fahafahan'lay namanao. Mazava ny tenin'ny Paoly, azo aterina tsara, azo hoanina zany ny hena terina misampy, fa raha toa ohatra ka mahatafitohina lay namanao ny fihinananao azy de aza hoanina, fa raha tafitohina izy ka miverina amin'akany amin'ny sampy de zao manjary diso ao anatren'Andriamanitra indray ianao. Ary de zay no asehon'ny Paoly. Ndraindray tsika mieritreritra mandrakariva manao hoe amin'ny filozofia grika mantsy dia ny fahendrenana de fahaizana mamantatra ny hoe inona ny tsara, inona ny ratsy. Hitantsika eo amin'ny taratasy ny soatam-poroan'ny Koritianina toko 5, tsy ny tsara zay sitrako ny ataoko fa ny ratsy zay ny sitrako. Zany hoe ny olana amin'ny Koritianina de zao famatrahana fanontaniana mandrakariva ny hoe inona ny tsara, inona ny ratsy. Fa amin'ity Koritianina toko 9 ty tsy ny fifanoheran'ny ratsy sy ny tsara akory ny tena olana eo, fa ny fifanoheran'ny fitiavana sy ny ratsy. Ny mifanohitra amin'ny fitiavana de ny ratsy, ny mifanohitra amin'ny tsara ratsy, fa ny mifanohitra amin'ny fitiavana de ny ratsy. Ny zavatra hoe zay rehetra manohitra ny fitiavana zany de ratsy. Paoly zany eto manome toerana ny antsoina hoe fitiavana amin'ny andininy fa 9 fa ny fitiavana no mampandroso. Noho zany zay rehetra mifanohitra amin'ny fitiavana io no atao hoe ratsy. Tsy hoe ny mifanohitra amin'ny tsara ny ratsy, zay mahazatra amin'ny filozofia, fa ny mifanohitra amin'ny fitiavana no ratsy. Inona ny mifanohitra amin'ny fitiavana? Zay rehetra mifanohitra amin'ny fitiavana na ny fifankatiavana, mifanohitra amin'ny fifandraisana am-pitiavana ao anivon'ny fiangonana de zay no atao hoe ratsy. Ary dia eto asehon'ny Paoly zany izay fanazavana zay hoe tandremo tsara, fa tsy ny fahafahanao akory ny zava-dehibe. Ianao afaka madio ny eritreritro rehefa ianao reriny aho tsy misy olana mihitsy, ianao rery ka tsy misy fahatafitohina ho any le hena terina misampy, rehefa madio ny eritreritro ao, madio ny finoanao, anao sy Jesoa zany, mazava zany. Fa rehefa eny anivony jereo ny olona manodidina anao, fa raha misy olona kosa manodidina anao, tsapanao malemy finoana, tsapanao malemy finoana de zao zay no milana fitandremana. Zany hoe eto zany Paoly de mitaona ny olona anam-pahendrena. Ary zay mahafinaritra ny vavahana kristianina, zay mahafinaritra ny torohevitro Paoly, zay mahafinaritra ny protestanta, fivavahana mampisaina ny olona, fivavahana tsy hoe manao raiki-po na manao règle 2-3, manao hoe tariananina taria azo nohaniny ty, eto ananiny eto zany de azo hoanina koa ito, na hoe tariananina taria tsy azo nohaniny ty, no zany de aty koa ty tsy azo hoanina. Tsy zay zany, fa arakaraka n'lay toerana misy anao, arakaraka ny olona manodidina anao, arakaraka ny fitrangan-javatra manodidina anao. Rehefa tsy zakan'ny olona manodidina anao satria malemy izy de am'izay fotoan'zay tsy ataonao le izy. Zany hoe tsy ny tenanao zany, tsy ny hoe kazoko zany, fahafahako zany, tsisy idirako ze ataona raha tafitohana izy azy zany, raha sorena izy azy zany. Tsy manao an'izay zany ny kristiana, satria raha vao manao an'izay izy de tsy fitiavana intsony no mibaiko azy fa fitiavan-tena. Fa raha ohatra ka tena mitoetra amin'ny fitiavana izy de mpitandrina ny rahalahiny izy, miaro ny rahalahiny tsy enjery izy. Ary de zay mandrakariva tahak'izany koa araky ny resahantsika ny ohatra hoe ny divay ohatra mazava be mihitsy, ny eglizy pagano-kretianina, ny korintianina, ny galatianina, ny efisianina, zany de tsy misotro divay mihitsy, tsy misotro zava-pisotro misy alikaola,
ny divay moa maromarina kokoa satria amin'izy ireo de zao ny divay mitovy amin'ny hena naterina amy sampy any ny divay satria ny divay tsy miova tsy miova ho rano tsy miova ho divay ny ranom-boaloboka raha tsy nentina teo amin'ny Bacchus noho zany de ny divay dia toy ny maloto satria ranom-boaloboka no tsofin'ny Bacchus rano ka lasa divay noho zany de amin'ny eglizy paganao kretiana am'ireo amin'ny koritiana ny galatiana efesiana kolosiana am'ireo kristianina ireo de zao ny divay dia maloto tahaky ny hena naterina amy sampy fa amin'ny jiosy kosa amindry petera ry jesoa ry jona ry paoly am'ireo ny divay de tsy maloto mihitsy hitantsika ny jesoa nanova ny divay tany ny rano lasa divay tany kana ny bokon'ny Isaia mpaminany nana misotro divay na zany hoe fa tsy hoe divay tahaka an'izay toka sotroin'ny olona loatra moa zany dia fomba fijery takizay izy io ny hoe ny zava-dehibe zany tsy hoe ny fahafahako fa ny zava-dehibe de ny hoe inona ny ataoko mba tsy hatafitohina ny hafa mahatafitohina ny hafa ve ity ataoko ity fa raha ohatra ka tsy mampienjera ny hafa de azonao atao le izy na fitafy io na sakafo io na toerana andehanana io na rehefa tsy mahatafitohina ny hafa fa raha miteraka fahatafitohinana le fahatafitohinana no tsy hoe tezitra fa mampiala amin'ny finoana zay le hatafitohina mampiala azy amin'ny finoana ka raha mampiala azy amin'ny finoana le izy de azo atao satria ianao miaina amin'ny fitiavana fa rehefa hitanao fa tsy mampiala azy amin'ny finoana satria zay le toerana misy ianao tsy efa manana finoana mitoetra tsara daholo efa manana fahalesen-dahatra efa mahay manavaka zavatra efa manana fahalalana de zao tsy olana mihitsy fa raha ohatra ka amin'ny toerana sasany ianao ka hitanao hoe mbola marefo de mitandrina indray ianao satria tsy ny fahafahanao ny zava-dehibe fa ny fiarovana ny finoana io afaka malala toe-tsaina tsotra tahak'izay no tiany Paoly ho ao an-tsain'ny kristiana tany Korinto manoloana ny fahafahana hoe tsy ny fahafahanao akory ny zava-dehibe fa fiarovana ny hafa zay mahatonga azy nanafatra ao amin'ny galatiana hoe tandremo sao entinareo manaraka ny nofo zany fahafahana izany fa efa nantsoina ho amin'ny fahafahana eo rahalahy zany efa navelan'ny tompo ho azo atao zany zavatra nefa nomen'ny tompo fahafahana ianao kanefa tsy aoka ka hoentinareo anaraka ny nofo zany fahafahana izany fa mifampanompo amin'ny fitiavana zany hoe ny fitiavana no mibaiko hoe azoko atao ve ty sa tsy azoko atao satria ataoko ty na tsy ataoko ty noho ny antony hoe azoko ataoko ty satria tsy mahatafitohina io amy lafiny resahantsika eto amy lafiny etika eo anivon'ny fiarahamonina amy lafiny resaka liberté individuelle fa tsy amy lafiny hoe ara-pana didin'Andriamanitra tsy hoe azo atao sa tsy azo atao tsy zay ndraindraindray mety ampifangaro ndray manao hoe ny didy folo koa ve zany ny didy folo tsy voakasiky zany mihitsy resaka liberté individuelle ny resahana eto fa tsy hoe ny didy folo ve zany azo atao sa tsy azo atao didy folo mazava efa tsy azo atao fa tsy le didy folo zany ny resahan'ny Paoly eto fa lay fahafahany tsirairay manoloana ny karazana ataotsika hoe ny hena naterina amy sampy zay fahafahana ohatra hoe ny fitafiana ve ny sakafo ve zay le resahana eto no zany de zava-dehibe ny ananan'ny kristianina fahendrena kristiana zany de ny taomin'ny tompo atsiary hoe mpiambina ny rahalahiny izy satria tsisy heviny ray ianao ihany ny voavonjy fa ny rahalahinao tsy raharahinao vahana kristianina tsotra zany vahana kristiana de ny hoe manao zay ahavoavonjy ny hafa ka raha ohatra ka ny fitandremako ny tenako ny fahafoizako ny fahafahako no ahavoavonjy anao de tsy maninona zay no afatry Paoly ivavakintsika tomba misaoanao ny amin'ny teninao zay zoatra masina zay manazava ny sainay takatra fa ny fanahinao masina ty anatinay de miasa mahery manome anay fahazavan-tsaina aizanay mamantatra ny tontolo manodidina anay ahafahanay mitondra tena araka ny sitraponao tao aminao zahay atsiary fa olona afaka manozay madio de efa madio ny zavatra rehetra fa mitao aminao koa nefa zahay atsiary fa tompona ndraikitra ny fiainam-panahiny namanay ka miambina azy reny mba tsy ho lavo miambina azy reny mba tsy hiala amin'ny finoana de omeo anay ny fahaiza manavaka ny fahaizana mitondra tena tsara
da io ny tontolo andronay tompo, tontolo andro ifalianay amin'ny fafana nomenao, ary tontolo andro koa nefa ny hitandremanay ny namanay mba tsy hatafotoina azy reny, na am'izay mety ho fihetsika na fitafinay na fiteninay na asanay na zay ataonay dia ahatsapahanay fa olona afaka izahay, nefa hiarovanay koa mba tsy hatafotoina ampianjera ny hafa hiala amin'ny finoana. De ome fifaliana zay makivaky ity tontolo andro ity, ary ampitoera ty ambonay ny fiadananao Jesoa. Amen.